Faly miarahaba anareo eran-tany aho amin'ny ho avy Jesosy. Hanome fampaherezana kely ho anao aho amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra dia ao amin'ny Jeremia 33 andininy fahatelo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, antsoy aho dia hovaliako ianao ka hampisehoako zavatra lehibe sy saro-pantarina izay tsy fantatrao. Amen. Isika mila miantso mila miantso an'Andriamanitra, mila miantso an'i Jesosy eo amin'ny fiainantsika satria raha tsy miaraka Aminy isika dia very. Very isika satria manaonao foana ary dia diso lalana mihitsy aza indraindray. Mihevitra isika fa mety daholo ny zavatra ataontsika sy alehantsika nefa mifanohitra amin'izany. Koa miantso, miantso ny Tompo hanatona Azy. Izy, be famindram-po izy sady mora fanahy. Afaka itarainana, afaka iresahana raha manatona azy ianao, raha vonona hanatona azy tanteraka. Tsy miavona izy ary tsy mba mandà. Eny fa na dia mpanota be isika, izany no tena tiany hanatona azy. Mitsoritra ny fahotana rehetra eo aminy mba ho afahany. Fa malahelo izy anie e! Amin'ny fahotantsika be loatra io e! Tsy mba manavakavaka izy fa ny olona rehetra tiany antsoina daholo ary koa ary koa tokony hiantso azy. Ny hoe zavatra lehibe sy saro-pantarina aleha ao amin'ny tenin'Andriamanitra io dia omeny fiainana vaovao izay mbola tsy hitanao ianao, mahagaga izy io, io Jesosintsika io, sady tsara izy no mpanao ny tsara ary koa no manome ny tsara indrindra ho anao, koa manatona azy. Amen. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo.